Maka toerana isika dia. Alléluia. Deraintsika Jesosy. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika no fihaonantsika indray eto amin'ity foibe Ankorondrano ity. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tahian'Andriamanitra sy ho ambihin'Andriamanitra ny tsirairay avy. Amen. Andriamanitra no mitarika anao eto amin'ity toerana ity. Ary izay zavatra rehetra ataonay eto an, dia fitarihin'Andriamanitra daholo. Vavaka ho an'ity fiangonana ity izay. Vavaka ho anao izahay. Mba handraisanao tombontsoa ary hanova sy ara-panahy eto amin'izao toerana izao. Ho tahian'Andriamanitra anie ianao androany. Tamin'ny herinandro iny an, no niasan'Andriamanitra izay velatra be dia tsy teto an-toerana fa nandeha nitokana fiangonana Jesosy Mamonjy tany amin'ny distrikan'i Fort Garneau amin'ilay toerana anankiray atao hoe Ambatofotsy. Any amin'ny faritry Vatovavy izany. Mandeha ve? Aleloia. Aleloia. Izay voalefa. Tena misy zanak'Andriamanitra any izay miaraka amintsika. Ary hoy ry zareo any amin'ny faritra Vatovavy hoe zay aty amin'ny faritra Vatovavy a dia miaraka amin'ny foibe Ankorondrano. Aleloia! Misy zanak'Andriamanitra, misy pasteur tena tia an'i Jesosy. Lalana ka lalana izany, mandeha moto, Na quatre quatre tsotsotra tsy tonga any a, camion tena mitatitra olona any a, mandeha moto manomboka amin'ny fito a hatramin'ny 12 atoandro, 7 maraina. Lalana izany fa dia isaorana ny Tompo fa Tahaka izany ny lalana mankany an-danitra. Sarotra nefa tafita ihany. Aleloia! Rehefa vita ny tany dia nihazakazaka nandeha tany Morondava. Morondava koa dia misy zanak'Andriamanitra be dia be miaraka amintsika eto amin'ny foibe, miaraka amin'ireo mpanompon'Andriamanitra nanokatra fitoriana filazantsara tany. Tory filazantsara nampianatra ny olona ny alakamisy dia niainga tany ny azoma nihazakazaka. Pasteur Toky moa dia mbola any hatramin'izao manao ny asan'Andriamanitra. Deraintsika rehetra Jesosy. Mbola mihaona am-pifaliana amintsika tsirairay avy indray eto amin'ity toerana ity. Androany dia omen'Andriamanitra lohateny lehibe tsika dia momba ny fanambinan'Andriamanitra. Ahoana tsara hoe fanambinan'Andriamanitra. Tsika Malagasy rehefa misaraka dia miteny hoe ho ambinin'Andriamanitra e. Zava-dehibe tokoa izany hoe ambinin'Andriamanitra izany. Be dia be ny zavatra ataon'ny olona amin'izao mba handraisana izany hoe fanambinana izany. Misy ny olona mivavaka amin'ny kalanoro. Sasany miompy kalanoro aho mba ho ambinina. Misy indray. Manompo zazavavin-drano. Dia mifanao fanaiky, fanekena amin'ireny zazavavin-dreno, zazavavin-drano ireny mba ho ambinina. Dia misy indray manao karazana fombafomba fanompoana maty mba ho ambinina hoany. Mety misy ihany fanambinana amin'ireny kanefa atao mandalo ihany. Ary misy aza efa nidiran-doza mihitsy fa rehefa nivadika tamin'ny fanekena tamin'ny zazavavin-drano dia niaritra tsikelikely ilay harena be azo. Niafarany aza dia nidiran-doza novonoin'ireny devoly ireny. Ny sasany indray dia nanao fanekena tamin'ireny devoly ireny, dia nanjary lasa sorona ny zanany tao an-trano. Nitahina tokoa izy ary tahin'ny devoly, nambinin'ny devoly, nanana an'izao sy izao. Fa hafa kosa ny atao hoe fanambinan'Andriamanitra. Enga anie mba ho ambinin'Andriamanitra ianao. Ny tanora rehetra antsika dia ho ambinin'Andriamanitra. Ny olon-dehibe rehetra dia ho ambinin'Andriamanitra. Ny mpianatra dia ho ambinin'Andriamanitra. Amaina mafy be izany. Misy zava-miafina. Tsy mba tahaka an'ireny devoly ireny ny fanambinan'Andriamanitra fa misy zavatra izay takian'Andriamanitra amintsika. Ary Andriamanitra dia manome hery hahavitantsika an'ireny zavatra ireny. Dia tanteraka amintsika ny fanambinana, fanambinan'Andriamanitra. Ndao aloha hamaky an'ireto tenin'Andriamanitra ireto tsika. Ao amin'ny Deoteronomia 29. Andininy fahavalo. Ndao vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy a izany. Andininy fahasivy. Koa tandremo ny tenin'izao fanekena izao, ka ataovy izany, mba hambininy anareo amin'izay rehetra ataonareo. Amen hoe. Nomery toko fahefatra ambinifolo, andininy faharaika amby 40. Hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy a. Bokin'ny Nomery toko faha 14, andininy faha 41. Dia hoy Mosesy, Nahoana no mandika ny didin'i Jehovah ianareo ankehitriny, fa tsy ambinina izany? Ry havana, raha tianao no ambinin'Andriamanitra, dia ilaina tandremanao ny tenin'Andriamanitra. Ny olona izay mandika ny didin'Andriamanitra dia tsy hisy fanambinana. Zava-dehibe nefa izany hoe ho ambinin'Andriamanitra. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Amin'izay re, ho ambinina ianao amin'izay rehetra ataonao. Fanambinan'Andriamanitra izany tsy hoe amin'ny zavatra sasantsasany fotsiny, hoe amin'ny varotra fotsiny, na hoe amin'ny asa tanana. Hoe za dia ny asa tanana manambina ahy, dia na dia varotra manambina ahy, fa ny fanambinan'Andriamanitra dia amin'izay rehetra ataon'ny tananao. Derao Jesosy. Ary n'aiza n'aiza alehanao, rehefa miaraka aminao ny fanambinan'Andriamanitra, dia mandeha daholo ny zavatra rehetra ataonao. Ilaina ry havana izany. Ao anatin'ny Baiboly dia hijery olona anankiroa tsika izay tena hoe songadina tamin'ny hoe fanambinan'Andriamanitra io sy izay zavatra nangatahan'ny Tompo taminy. Dia i Josoa, izay lehilahy nandimby an'i Mosesy. Manaraka izany dia Josefa, ilay zanak'i Jakoba, nalefa ho andevo kanefa noho fanambinan'Andriamanitra, dia lasa lavitra ny fiainany. Derao Jesosy. Jerentsika voalohany aloha ny amin'i Josefa. Ny tena zava-miafin'i Josefa nahatonga ny fanambinan'Andriamanitra teo aminy dia ny tahotra an'Andriamanitra. Tianao ve no ambin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy? Matahora an'Andriamanitra. Ao amin'ny Genesisy toko fahasivy amin'ny 30, andininy faharoa sy fahatelo. Tohizantsika hatreny amin'ny andininy fahadimy. Ary Jehovah nomba an'i Josefy, Josefa, dia nambinina izy, ary nitoetra tao an-tranon'ilay Egyptiana tompony izy. Ary hitan'ny tompony fa nambinin'i Jehovah izy, ka izay rehetra nataony dia nambinin'i Jehovah teo an-tanany. Ary nahita fitia teo imason'ny tompony Josefa, ka dia nanompo azy. Dia nataony ho mpikarakara ny tao an-trano izy, ary izay rehetra nananany dia napetrany eo an-tanany. Ary izao no, izao no niseho, hatramin'ny fotoana izay hanaovany azy ho mpikarakara ny tao an-tranony sy izay rehetra nananany, dia notahin'i Jehovah ny tranon'ilay Egyptiana noho ny amin'i Josefa. Ary fitahin'i Jehovah dia nomba izay rehetra nananany tao an-trano sy tany an-tsaha. Josefa dia zazalahy anankiray teo amin'ny rainy. Natao tsinontsinona izy tao an-tranon'ny rainy, satria nahazo fitia manokana tamin'ny rainy izy, noho izy manana fahendrena. Nahilikiliky ny rahalahiny. Nomena teny marary. Indray mpandeha dia namangy ny rahalahiny izy. Nasain'ny rainy namangy ny rahalahiny. Ry havana, tezitra ny rahalahiny ary dia nanam-pikasana ny hamono azy. Fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia tsy maty akory Josefa, fa namidy ny rahalahiny tany Egypta izy. Lasa andevo izy. Novidian'ilay lehilahy anankiray tandapa, Potifara, minisitra izany, no nividy azy. Fa ny zavatra nisy ry havana, dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Josefa dia, Jehovah dia nomba an'i Josefa, dia lehilahy nambinina izy. Aleloia. Gaga ilay patron, ilay olona izay nipetrahany, ilay olona izay mpanandevo anazy, fa izay rehetra nataon'i Josefa, napetraka teo an-tanan'i Josefa, dia nambinin'Andriamanitra avokoa. Nandeha daholo ny zavatra rehetra izay nataony. Nalefa nikarakara zaridaina tany amin'ny fambolena anana sy ny fambolena legioma. Nanjary namokatra tsara tany. Nanjary tsy nisy bibikely nihinana. Nanjary nahazahoana vokatra be dia be. Alefa indray mikarakara any amin'ny biby fiompy. Mahagaga fa sasany biby fiompy anao kambana, ny akoho lasa be maro anaka, tsy nisy matimaty ny aretina ny biby fiompy fa velona sy niroborobo be da be. Gaga ilay patron fa izay zavatra ampanaovina an'i Josefa dia mandeha daholo. Ary tamin'ny nahatongavan'i Josefa tao an-tokantrano, dia tao hatramin'ny tahiana daholo, hatramin'ny fahasalamana, hatramin'ny fidiram-bola, fampidiram-bola ao an-tokantrano, mandeha daholo. Satria nahoana? Lehilahy nambinina izany Josefa izany. Mba tianao ve izany? Na aiza na aiza toerana misy anao dia mandeha daholo zavatra ataon'ny tananao. Mifindra patron anankiray ianao dia mahatsapa mihitsy ilay patron fa izao mandeha ny zavatra rehetra ato hatramin'ny nahatongavanao. Mandeha be ny varotra. Mahazo tombony tsara. Miditra be da be ny client noho ny amin'iza noho ny aminao izay vehivavy ambin'Andriamanitra any amin'ny orinasa. Toa mitombo ny fidiram-bola ao amin'ilay orinasa satria ianao dia vehivavy, lehilahy ambin'Andriamanitra. Ry havana, resy lahatra ilay patron. Aleo ianao an. Atao sefon'ny ato an-trano mihitsy. Aleloia. Ka izao, izay zavatra rehetra ato amin'ny tranoko dia efenao. Fa tandremana tsara ny vadiko ihany ny arovako aminao. Tandremo tsara io vadiko io. Satria Josefa dia lehilahy tsara tarehy sady mpikana. Nisy fankapana goavana efa nahazo an'i Josefa. Fa ity vadin'i Potifara ity no niezaka handavo an'i Josefa. Ka raha mankany an-jaridaina Josefa mikarakara zaridaina, arahan'ilay vehivavy any fa Josefa mandositra. Raha sendra matoritory am-pandriana Josefa mba makamaka aina, arahan'ilay vehivavy any. Ilay vadin'i Potifara. Izay toerana alehan'i Josefa dia andehanany daholo fa Josefa miala foana. Matsira ny fijangajangana. Arovy ny tenanao madio. Tazomy fahadiovana aho, dia toy ny fanambinana Andriamanitra anao. Derao Jesosy. Ry havana, zavatra nisy dia mpandeha dia Josefa sy ilay vehivavy irery ny tao an-trano. Niezaka naka an'i Josefa izy, nandresy lahatra an'i Josefa mba handry aminazy, mba hanao hadalana miaraka aminy. Fa hoy Josefa hoe, Ianao anie, zavatra rehetra ato amin'ity trano ity dia tsy misy narovan'ny patron amiko. Afaka mihinana izay tiako hohanina aho, afaka maka, afaka mampiasa izay tiako hampiasaina aho ato. Fa tokana ihany narovany tamiko, dia ianao izay vadiny. Ary izao no izy marina fa mangina an-tanàna ary tsy eto an-tanàna ny patron. Fa izao kosa, hataoko ahoana no hanao izany ratsy lehibe izany eo anatrehan'Andriamanitra? Raha tianao no hambin'Andriamanitra dia matahora an'Andriamanitra. Aza ny lohasaha mangina no jerena hozy izy fa maninona? Andriamanitra aiza hoe? Andriamanitra ao an-tampony loha. Mety mbola ho lasa any toerana mangina ianao, lavitra ray aman-dreny, lavitra vady aman-janaka, any amin'ny fanaovana tournée ianao any, sy ny sisa rehetra, any amin'ny fitediavana ravinahitra. Fa izao, manàna fahatahorana an'Andriamanitra hatrany hatrany. Tahaka an'i Josefa ianao, dia milaza aminao aho, hitohy foana amin'ny fanambinan'Andriamanitra anao. Tsangano tanana izay teo ambinin'Andriamanitra rahalahy sy ranabavy. Natahotra an'Andriamanitra. Samy mampalaza an'ity lehilahy ity matahotra an'Andriamanitra. Hatrany anaty taxi-brousse matahotra an'Andriamanitra. Hatrany an-tsaha matahotra an'Andriamanitra. Hatreny ambony taxi moto matahotra an'Andriamanitra. Na aiza na aiza matahotra an'Andriamanitra. Dia na aiza na aiza koa dia ambinin'Andriamanitra. Hanambina anareo anie Andriamanitra ary hivavaka ho anareo izay mirahalahy androany mba ho ambinin'Andriamanitra ampino Jesosy mamonjy rehetra. Na lahy na vavy ho ambinin'Andriamanitra. Na antitra na tanora ho ambinin'Andriamanitra. Atsangano ny tanana dia ataovy amen izany eo anatrehan'Andriamanitra. Mila matahotra an'Andriamanitra. Rehefa tsy hitan'ity vehivavy ity izay atao dia natao forcé Josefa naolany. Izany hoe nisy vehivavy manolana lehilahy. Fa mbola tsy nanaiky ihany Josefa. Tsy haiko hoe raha ianao no teo amin'izany toerana izany, dia ny hoe tsy tsy fahadisoako intsony izao e. Za nefa mandà fa izy misisika e. Ah. Devoly izany. Arovy ny tenanao. Menara ny Josefa, hamasino ny fiainanao. Aza avela voaloto amin'ny vehivavy janga. Na lehilahy janga. Amen hoe ny vehivavy. Ny azon'i Josefa natao dia ny nandositra, kanefa rehefa andeha handositra izy dia voatazon'ilay vehivavy ny akanjony. Navelany tany hatramin'ny akanjony. Lasa nitsoaka izy. Te hitahiry ny tenany madio eo anatrehan'Andriamanitra izy. Ry havana, mivadika tanteraka ny raharaha. Ilay vehivavy indray niantsoantso. Niantsoantso ny mpiasa rehetra sy ny olona rehetra tao amin'ny lapa. Ka tsy teto ny patron. Tena nolana anah le ve lehilahy hebreo iny. Ty ny akanjony ty tavela teto an-tanako teto. Rehefa nikikika sy niantsoantso aho de lasa nitsoaka izy. Fa ty ny porofo velona fa teza ty ny akanjony ty. Iza moa no ndeha tsy hino an'izany vehivavy lehibe izany? Vadina minisitra. Tonga dia ny rehetra rehetra resy lahatra fa ty Josefa ty zany dia tsokotsorika. Tena olona ratsy. Mety misy zavatra tahaka an'izany tsy hay hazavaina. Avoaka ny olona any amin'ny Facebook momba anao. Tsy hainao hazavaina. Ary ny olona koa tsy hino hanazava izy ianao. Tantarain'ny fianakaviana sy aelin'ny mpanaratsy ny mpanendrikendrika etsy sy eroa momba anao. Ianao tsy mba mahay radio, ianao tsy mba mpanao Facebook, ianao ihany koa tsy mba afaka mitatatata fa ny asanao iza manahirana anao. Aiza moa no andeha tetezanao ny tranon'ny fianakaviana, andeha hanamarinanao ny tenanao. Fa izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra, Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Aza matahotra fa izaho Andriamanitra afaka manamarina anao foana. Aleloia. Ary arakaraka ny anendrena anao sy antetehina anao dia volamena milatsaka am-bovoka anao, arakaraka ny anososena azy vao miasa mamiratra. Mino izany ve ianao rahalahy sy anabavy? Aza marary fo ny amin'izany. Aza matahotra ny amin'izany, aza mangovitra ny amin'izany, fa mivavaha foana. Tohizo ny fahatahorana an'Andriamanitra, tohizo ny fankatoavana an'Andriamanitra, fa hiaraka aminao foana ihany koa ny fanambinan'Andriamanitra amin'izay rehetra ataonao, ary dia mbola ho tampina ny vavan'ny fahavalonao indray andro any. Amen. Lasa tany am-ponja ny lehilahy. Mpitsara rehetra dia nanameloka azy. Ny mpanjaka dia nanameloka azy. Tsisy olona na dia iray aza mba nitsangana nijoro hoe marina io lehilahy io. Fa mbola misy Andriamanitra ao ambony ao. Rehefa tonga tany am-ponja indray izy, Mbola miaraka aminy foana ny fanambenana Andriamanitra. Dia nanjary lasa nahita fitia teo amin'ilay gardien chef izy. Mahafinaritra anie izany hoe ambinin'Andriamanitra ry havana. Nahita fitia. Ny olona nieritreritra fa handetika. Fa Andriamanitra kosa manao an'izany hiara-hiasa soa amin'i Josefa. Nahita fitia ary nataon'i Josefa, nataon'ilay gardien chef ho responsable ny gadra rehetra izy. Ary hatramin'izay nahatonga azy tompon'andraikitra ny gadra dia toa tamin'ny milamina daholo ny zavatra rehetra. Tonga ara-dalàna ny ny sakafo izay omena ny gadra. Tsy misy mitaraina ny gadra hoe za noana, za tsy nihinan-kanina. Aleloia! Toa manjary misy fitahiana manokana avy any, sakafona gadra. Tsy nihinana vary masiso intsony ny gadra. Tsy indraindray angamba vao mba nihinana gagazo. Satria nahoana? Noho ny amin'i Josefa aho. Ary ilay gardien sefo mihitsy niresy lahatra fa tena misy fanambinana Andriamanitra rehefa natao sefo ny gadra ity lehilahy ity. Rehefa miaraka aminao Andriamanitra dia ambinin'Andriamanitra ianao. Ary ho resy lahatra amin'ny manodidina rehetra. Amen hoe? Ho resy lahatra amin'ny manodidina rehetra fa zao omban'Andriamanitra ny tananao. Tsy mila manao propagande akory, tsy mila mitsoka anjomara akory, tsy mila misehoseho akory fa ho hitan'Andriamanitra fa izao an, ho hitan'ny olona manodidina anao fa miaraka aminao Andriamanitra. Fa mitohiza matahotra an'Andriamanitra e. Tsy hoe lasa gadra zaho dia hifoka, hisotro, hifoka sigara amin'izay aho. Zaho dia efa tsy niraharahian'Andriamanitra. Aiza ianao Andriamanitra ô? Nahoana no alefanao aty amin'ny gadra aty? Aleo mba hiteny ratsy tahaka an'ireto gadra ireto aho. Fa na dia aiza na aiza andefasana anao, na manahoana manahoana toerana, mitohy matahotra an'Andriamanitra ianao, dia toy ny fanambinan'Andriamanitra. anao. Amen mafy be. Ho ambinin'Andriamanitra anie nareo rahalahy sy anabavy. Hivavaka ho anareo izay mirahalahy rehefa avy eo. Ho ambinin'Andriamanitra ny tanora rehetra. Hitanao fa tao izy nambinin'Andriamanitra tao amin'ny gadra. Aleloia. Isaorana Andriamanitra fa ela izy ny tao gadra tao. Ela. Fa nanonofy ilay gadra anankiray. Nadika ny tsefo ny nofiny. Dia miverina tamin'ny toerany lehibe mpitondra kapoaka iny. Teo Josefa hoe mba tsarovy ary efa tonga any amin'ny mpanjaka any ianao. Nataon'Andriamanitra nanonofy ihany koa ny mpanjaka. Aleloia. Teo vao nahatsiaro ny lehibe amin'ny mpitondra kapoaka fa misy Josefa any. Ilay malala nofy natsovan'i Josefa. Lava ny tantara, fantatsika izany fa lasa praiminisitra Josefa. Amen. Izany ny atao hoe fanambinana Andriamanitra izany. Mampakatra avy tany amin'ny vovoka. Mampakatra anao avy any amin'ny zezika. Manandratra anao avy any amin'ny farany ambany. Izany no atao hoe fanambinana Andriamanitra izany. Na aiza na aiza alehanao dia ambinina Andriamanitra ianao. Na milentika izy nao fotoana fohy izany fa Andriamanitra manandratra anao foana. Mangataha ny fanambinana Andriamanitra. Na dia aletika izy anao mipoitra foana. Aza matahotra mihitsy. Tamin'ny investiture an'i tamin'ny fandraisana an'i Josefa tamin'ny fomba ofisialy ho lasa praiminisitra. Azo antoka fa nisy izany. Dia teo ihany koa Potifara, anisan'ny minisitra tao amin'ny fitondram-panjakana. Ary nanatrika teo Potifara sy ny vadiny, nanatrika teo ny tandapa maromaro. Fa Josefa indray lasa mpifehy an'ireo. Teo amin'izay ilay vehivavy nanendrikendrika azy an, dia zentana, dia zentana, dia zentana, dia tserika, dia tserika, tserika raho, tserika raho, nanakory, aleaka kely iny, io ilay nendrikendreko, io ilay nosorako fotaka io, lasa praiminisitra, izy indray nifehy antsika. Mbola ho hita maso ny fahavalonao indray androany ny hanandratana Andriamanitra anao. Zao ihany e, rahalahy sy anabavy ô, matahora an'Andriamanitra na ny fiteninao, na ny fitafinao, na ny fomba amam-panaonao any amin'ny toeram-piasana any, matahora an'Andriamanitra. Hatramin'ny dingana farany kely ataonao, matahora an'Andriamanitra. Na aiza na aiza misy anao, matahora an'Andriamanitra. Fa mbola ho asandratr'Andriamanitra ianao indray androany. Kely ny andohanao fa lehibe ny fiafaranao. Ataovy mba amen mafy be ho antsika jiaby e! Rahalahy sy anabavy, izany no atao hoe fanambinana an'Andriamanitra. Hoy ny voalaza tery amin'ny voalohany hoe, Josefa dia lehilahy nambinina izy. Iza avy manana anarana hoe nambinina azafady? Na hoe mbinina? Aleloia. Mba ataovy anaran-janakao izany. Nambinina, mbinina. Randrenambinina. Aleloia. Ary ianao izay manan-janaka anarana ohatran'izany, eto am-bavaka mba hifanaraka amin'ny anarany ny ny fanambinana ny zanakao. Derao Jesosy. Hijery indray tsika ny an'i Josoa. Josoa koa dia nambinin'Andriamanitra. Aleloia. Josoa toko fahafolo. Manomboka amin'ny andininy fahefapolo ka hatramin'ny faharoa amby efapolo. Azafady aloha Josoa aloha toko voalohany. Manomboka amin'ny andininy fahadimy dia avy eo tsika vao mivadika any amin'ny Josoa toko fahafolo. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao amin'ny andro rehetra izay iainanao. Tahaka ny nombako an'i Mosesy no hombako anao koa. Tsy handao anao na hahafoy anao aho. Mahereza, mahatanjaha, fa ianao no hampandova ity firenena ity, ny tany izay nianianako tamin'ny razany homena azy. Koa mahereza sy mahatanjaha tsara ianao. Hitandremanao anao araka ny lalana rehetra izay nandidian'i Mosesy mpanompoko anao. Aza miala aminy ianao, na ho amin'ny ankavanana, aza miala aminy ianao, na ho amin'ny ankavia, mba hambinina ianao amin'izay rehetra alehanao. Aleloia. Tohizana andininy fahavalo. Aoka tsy hiala amin'ny vavanao ity bokin'ny lalàna ity. Saintsaino andro aman'alina. Mba hitandremanao araka izay rehetra voasoratra eo. Ary amin'izany dia ambinina ny lalanao sady hahazo fahombiazana tsara ianao. Derao Jesosy. Dia jereo anie ny fanambinan'Andriamanitra an'i Josoa e. Tsangana kely aloha tsika azafady. Tsangana kely. Ao amin'i Josoa toko fahafolo. Andininy manomboka amin'ny andininy fahefapolo ka hatramin'ny faharoa amby efapolo tsika. Jereo izany a, amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nasian'i Josoa ny tany rehetra sy ny mpanjakany rehetra, dia ny tany havoana sy ny tany atsimo sy ny tany lemaka, ny loharano, ary tsy nasiany niangana, naringany tanteraka ny miaina rehetra, araka ny nandidian'i Jehovah Andriamanitry ny Israely. Dia nasian'i Josoa izy hatrany Kadesy-Barnea ka hatrany Gaza, ary ny tany Gosena rehetra hatrany Gibeona. Ary ireo mpanjaka rehetra ireo sy ny tany dia azon'i Josoa indray mandeha, satria Jehovah Andriamanitry ny Israely no niady ho an'ny Israely. Aleloia! Maka toerana antsika misaotra betsaka noho fankatoavana. Nametraka fepetra Andriamanitra tamin'i Josoa. Raha ilain'i Josoa izany fanambinana izany. Hoy Josoa hoe, hoy Andriamanitra hoe, tany rehetra izay diavin'ny tongotrao aho dia ho anao avokoa. Aleloia. Tsy misy fahavalo mahajanona eo amin'ny lohanao amin'ny andro rehetra izay iainanao. Aleloia. Derao Jesosy. Fa izao izy Andriamanitra, mba hahatonga fanambinana aminao dia izao. Tandremo tsara ny lalàna napetraka taminao. Tandremo tsara ny tenin'Andriamanitra izay nolazain'i Mosesy taminao. Aza miala aminy ianao, aza mivily mihitsy na ho amin'ny ankavianao na ho amin'ny ankavana. Ary raha ho atsipirihiny ny tenin'Andriamanitra, ankatoavy izany, ary tsy vitan'izany, saintsaino izany, aza zavatra hafa ny saintsainina, aza ny ny zavatra zavatr'izao tontolo izao, ny filana maro samihafa no atao mameno ny saina sy ny fo amin'ny alina, fa izao, ilay tenin'Andriamanitra saintsaino tsara, na mandeha ianao na mitoetra, dia saintsaino tsara. Aleloia! Ankatoavy tsara. Dia izao no izy an, ambinina ny lalanao ianao, alavorary ny zavatra rehetra izay ataonao ianao. Ry havana malala, ankatoavy ny tenin'Andriamanitra. Aza miala amin'izany. Tadidinao tenin'Andriamanitra io eo masontsika mandrakariva. Fa okupana tanteraka ny teny ianao, fa tsy mpihaino fotsiny ihany. Ka mitaka ny tenanao. Tanteraho ny tenin'Andriamanitra. Ankatoavo ny tenin'Andriamanitra. Dia ho ambihin'Andriamanitra ianao. Misy an'ity tenin'Andriamanitra ity. Tsy rehefa mifandraika foana ny ara-panahy sy ny ara-nofo e. Ao amin'ny Jaona voalohany, toko Jaona fahatelo toko voalohany, andininy faharoa. Tsy misy toko iray mamma, toko iray ihany ny ao amin'ny Jaona fahatelo. Ry malala, andininy faharoa. Jaona fahatelo. Ry malala, iriko ambonin'ny zavatra rehetra, mba ho ambinina sy ho salama ianao, tahaky ny anambinana ny fanahinao ihany. Ilainareo ve ny fanambina? Misy le hoe évangile, évangile de prospérité, zany hoe filazantsaran'ny fanambinana fotsiny. Misy an'izany any Afrika Atsimo. Misy an'izany any any an-dafy any. Ary rehefa manomboka tonga eto Madagasikara. Izany no mahatonga antsika tsy mamakamaka an'ireny fampianarana any an-dafy sy ny karazany ireny. Fa aleo tsika mionona amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana izay efa omena antsika. Fa amin'ireny évangile de prospérité ireny an, dia ny azy ny évangélisation dia fanambinana fotsiny, fitahiana fotsiny. Fanasitranana rano fotsiny. Tsy dia mitory loatra ny fibebahana izy. Tsy dia manambara ny olona ny amin'ny fankatoavana tenin'Andriamanitra izy. Tsy dia manambara ny olona ny amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra izy. Fa ny antsika kosa dia hoy izy hoe, Enga anie ho ambinina ianao sy ho salama tahaka an'izay anambinana ny fanahinao. Izany hoe ny fanahinao aloha no ambinina, dia ambinina ny fahasalamanao, dia ambinina ny zavatra rehetra izay ataonao. Zavatra anankiroa tsy afaka misaraka ireo, ny fanambinana ara-panahy sy ny fanambinana ara-nofo. Fa izy tsy milaza fotsiny hoe, Enga anie mba ho ambinina izay ataon'ny tananao, enga anie mba ho ambinina izay andehananao rehetra, enga anie mba ho ambinina amin'ny asa aman-draharaha ianao. Fa hoy izy hoe, Atao mitovy amin'ny fanambinana ny fanahinao ny fanambinana ny ara-nofonao. Derao Jesosy. Ho ambinina Andriamanitra anie nareo rahalahy sy anabavy. Aza miala amin'ny tenin'Andriamanitra. Ankatoavo ny tenin'Andriamanitra. Dia ho ambinina ianao. Dia jereo anie fanambinana ny an'i Josoa e. Henoy tsara. Fa tena namarenin'Andriamanitra. Izay rehetra tany diavin'ny tongony dia lasany daholo. Izay rehetra niady tamin'azy, resiny daholo. Nentim-boan'izany dia teo amin'ny ranon'i Jordana. Eo amin'ny rano Jordana. Rano Jordana dia fahavaratra tahaka an'izao. Dia tena mahery be izany rano izany. Tonga teo Josoa miaraka tamin'ny zanak'Israely efa manapitrisany. Dia hoy Andriamanitra hoe, alefaso mandeha aloha ny mpisorona. Rehefa nandeha aloha ny mpisorona, vao nitsatoka tamin'ny rano Jordana ny tongotry ny mpisorona, tonga dia nizara roa ny rano rano Jordana. Tapaka ery ambony ery, ety ambany aty, ary nandeha tamin'ny maina ny zanak'Israely. Aleloia! Rehefa ambinin'Andriamanitra ianao, sokafan'Andriamanitra daholo ny lalana mihidy rehetra. Sokafan'Andriamanitra ny varavaram-pitahiana ho anao rehefa ambinin'Andriamanitra ianao. Tsisy mahasakana anao izany. Mandeha ny zavatra rehetra ary amin'ny zavatra izay ataonao dia tafita foana ianao. Tsy misy zavatra mikatsokatso izany. Aiza ny amen anareo ny amin'izany? Ny olona ambinin'Andriamanitra rangahy tsy misy mikatsokatso izany a. Tsy misy mi-traîne zany a! Tsy misy mi-rame zany a! Alléluia! Fa mandeha, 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 mandeha. Misokatra na ny varavarana mihidy, misokatra ny fitahiana. Satria nambinin'Andriamanitra Josoa, satria mankatò an'Andriamanitra. Izay teo ambinin'Andriamanitra miaraka manao Alléluia daholo. Mpamenara, mankatò. Fa tsy lazain'ny olona hoe ary indray misy fiangonana tahaka an'izao dia any hono dia voataha daholo ny olona any. Ary dia misy dadarabe mahay an'izao, fofo masina. Mba mandehana any amin'ny kalanoro fa misy olona miompy zazavavin-drano ary dia mandeha makany. Aza manaiky fitahan'ny devoly ianao. Fa tsotra ihany ny antsika ato amin'i Jesosy Mamonjy, fankatoavana ny tenin'Andriamanitra mitondra fanambinana ho anao. Amen. Mety mbola hisy aiza olona avy any andafy koa tonga eto Antananarivo dia nilaza hanao evangelisation amin'ny fanambinana na hoe seminaire amin'ny fanambinana dia tongava any fa dia ho ambinina ianao. Tsy lavitra tahaka izany akory ry havana ny fanambinan'Andriamanitra fa ato anatin'ity Baiboly ity, ankatoavy ny tenin'Andriamanitra, matahora an'Andriamanitra, atombohy ao amin'ny fiainanao tokantrano izany fa milaza aminao amin'ny anaran'i Jesosy aho, ho avy aminao ny fanambinan'Andriamanitra, hisokatra ny zavatra rehetra. Aleloia. Ry havana, Tafita ny ranon'i Jordana, Randrianambinina. Enga anie mba ho Randrianambinina daholo nareo. Sy Rasoanambinina. Nanatrika ady goavana indray izy. Manda Jeriko. Izany indray ny vato misakana. Ary io izay Andriamanitra tsy azo dinganina io fa tsy maintsy tafihana ny ao ny ao Jeriko. Mihidy anefa ny vavahady ny mandan'i Jeriko ara-tantara dia tena tsy ohatran'ilay manda antsika ilay hoe mur aventio fa tena manda. Azo andehanana kalesy na automobile kely ireny eny ambonin'ny manda. Ngeza zany. Tsy azonao domy izany dia rava. Fa izao, rehefa miaraka amin'ny fanambinan'Andriamanitra ianao, rava izany. Mihodidina impito, mihodidina impito, mihodidina impito. Niaraka tamin'ny horakoraka, niaraka tamin'ny aleloia, niaraka tamin'ny vavaka, miaraka amin'Andriamanitra, miaraka amin'ny fanambinan'Andriamanitra. Rrrr, rodana ny mandan'i Jeriko. Zany ve dia tsisy aleloia rahalahy? Mba manaova aleloia hoe ny rahalahy rehetra. Marodan'Andriamanitra amin'ny mandan'i Jeriko. Izay vato misakana ny fiainanao. Mandan'ny devoly mampihorohoro anao. Marodan'Andriamanitra izany. Mangataha fanambinana Andriamanitra rahalahy malala. Fa tsy misy zavatra tsy mirodana eo amin'ny lohantsika izany. Na manahoana na manahoana fitaovam-piadian'ny fahavalo, tsy maintsy mandresy ianao. Amen ranabavy. Manao manao valeloha Rasoanambinina. Randrianambinina. Alléluia. Tahin'ny Tompo daholo e. Derao Jesosy. Fankatoavana an'Andriamanitra. Zany mbola nampiavaka antsika zany. Ankatoavy Andriamanitra. Fa mandeha io. Lasa io. Aleo hisakatsakana foana zay misakatsakana. Fa rava io. Aleloia! Rodana ny mandan'i Jeriko. Raikitra amin'izay ny fanafihina sesilany, fanafihina sesilany. Ary hoy Andriamanitra hoe, Tsy nisy fahavalo najanona teo amin'ny laon'i Josoa. Misy samy mpanjaka folo izany, firenena folo. Rava an'i Josoa. Ringana daholo. Potipotika daholo izay nandehanana. Ary Josoa no nampandova ny zanak'Israely ny tany Kanana. Tsy nisy nataon'Andriamanitra raraka tany izay rehetra nolazain'Andriamanitra tamin'i Josoa. Fa inona no antony? Josoa nambinin'Andriamanitra. Satria nahoana? Josoa dia tsy niala na tamin'ny ankavia na tamin'ny ankavanana, fa nanaraka ny fitsipika sy ny didy izay nataon'Andriamanitra taminazy. Ankatoavy ny tenin'Andriamanitra. Aleloia! Ho ambinin'Andriamanitra re ianao. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ho ambiny ianao amin'izay rehetra alehanao. Ho affecté any Tuliar ianao, alefa amin'ny fanjakana any, miaraka aminao any ny fanambina. Ho alefa amin'ny fanjakana ny Vonindrozo ianao, miaraka aminao any ny fanambina. Ho alefa any Sainte Marie koa ianao, miaraka aminao any ny fanambina. Ho ambina ianao amin'izay rehetra alehanao. Mety hafindra poste indray ianao eto Antananarivo fa ho ambinin'Andriamanitra. Aza matahotra mihitsy. Aleloia! Mety ho tsy iny ilay affectation disciplinaire indray ny andefasana anao any aiza re ohatra hoe Antsaratanàna. Aza matahotra mihitsy fa mangataha fotsiny fanambinana Andriamanitra fa ho lasa lavitra indray ianao. Tsy ho vitan'izay mpiasam-panjakana ianao rehefa tonga any fa ho lasa mpamboly ihany koa ianao, ho matihanina, lasa mpiompy ianao, hanana zavatra be dia be any ianao. Rehefa misy hoa fanambinana Andriamanitra, n'aiza n'aiza andefasana antsika, aza matahotra izany mihitsy. Aza matahotra na dia kely akory aiza, fa angatao fotsiny ny fanambinana Andriamanitra. Mampatahotra anie izany hoe hiala eo amin'ny papa sy maman Josefa e! Ary tsy vitan'izany fa andeha ho any Egypta ho andevon'olona e! Mampitahotra izany. Fa n'aiza n'aiza rehefa miaraka amin'ny fanambinana Andriamanitra, avy any amin'ny toerana faran'izay ratsy indrindra no anondrotana sy anandratana Andriamanitra anao. Derao Jesosy. Misy ny olona mieritreritra hoe nenaha a, dia rehefa miompy omby izy. Nenaha izany dia tsy mba tsy mba manambina anay izany miompy omby omby bory izany, bory rambo. Ny fanambinan'Andriamanitra tsisy fepetra. Ny anay indray ozy le olona rehefa miompy akoho tena anay ny akoho mainty aloha dia tena tsy mba manambina ahy io akoho mainty io. Fanambinan'Andriamanitra tsisy fepetra. Ny anay indray ozy sasany varotra mihitsy ny tena manambina anay mianakavy. Varotra ihany anay, varotra ihany anay. Fanambinan'Andriamanitra tsy misy fepetra. Fa zay ataon'ny tananao mandeha daholo. Lasa praiminisitra anie Josefa e. Tsy mpikarakara fambolena intsony, tsy mpikarakara fiompiana intsony, fa lasa praiminisitra, lasa administrateur, mpitantana firenena mihitsy. Tsy nanao gestion zany. Fa rehefa ao Andriamanitra, Fanahy Masina mahay zavatra rehetra. Rehefa ambinina Andriamanitra ianao, misy olona alefan'Andriamanitra foana manampy anao, manolo-tsaina anao etsy sy eroa. Mangataha fanambinana Andriamanitra. Ho tahian'Andriamanitra anie ianareo rehetra. Aleloia. Farany raha tianareo ho tahian'Andriamanitra, mila mibebaka, mila mahafoy fahotana, mila mahafoy ny tsy fahamarinana, dia ho tonga aminareo ny fitahian'Andriamanitra. Ohabolana 28 andininy 13. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany a. Maharaparana antsika an'izao toriteny izao. Ohabolana 28. Andininy fahatelo ambin'ny folo. Tsika rehetra miara-mamaky isa roa telo. Mbola tsy hitanareo izany ny dikany. 28 andininy 13. Izay manafina ny fahotany tsy ambinina, fa izay miaiky sa mahafoy izany ahazo famindram-po. Manao valelo antsika jiaby e. Izay manafina ny fahotany tsy ambinina, fa izay miaiky ka mahafoy izany mahazo famindram-po. Azontsika adika tsara mihitsy izany an! Fa izay miaiky mahafoy ny fahotany dia ambin'Andriamanitra izy. Mila miaiky hoa ianao, dia mila mahafoy ianao, dia ho tonga aminao ny fanambinan'Andriamanitra. Samia miteny hoe amen ho azy any atsangano ny tanana. Mila mahafoy, mila miaiky aloha. Ilay zanak'adala dia niaiky teo anatrehan'ny rainy, Raiko ô! Aty jerena azafady. Aty jerena. Raiko ô, efa nalotra teo amin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho. Nijangajanga aho. Niaina tamin'ny fiainan-dratsy aho. Nigoka, niloka, nanao izay ditra rehetra. Raiko ô, Raiko ô! Izay ilay hoe mitsotra ny fahotana. Nambinina sa tsy nambinina izy? Jereo tsara fa teo no eo ihany. Teo izy izy ny rainy hoe, alaivo ny akanjo tsara indrindra ka ameko ampiakanjoy azy. Asivo peratra ny tanany, asivo kapa ny tongony, aminao zanak'omby nafaha izy. Dia nifaly izy. Ry havana, hanomboka amin'ity herinandro ity ny fanambinana anao raha miaiky ianao. Miaiky ianao hoe tena ratsy aho, tena zaza maditra aho, tena lehilahy maditra aho, tena olona mpanitsakitsaka vady aman-janaka aho, tena vehivavy ratsy fitondran-tena aho. Mila miaiky ianao androany, androany fa tsy rahampitso. Tahaka ilay zanak'adala, tamin'ny fotoana nihaonany tamin'ny rainy, dia niaiky izy. Raha miaiky ianao androany, hanomboka amin'izay ny fanambinan'Andriamanitra anao. Izay miaiky ny fahotany dia ho ambinin'Andriamanitra androany. Izay mitsotra ny fahotany ho ambinin'Androany an'Andriamanitra. Manomboka androany. Ho ambinina ianao na aiza na aiza alehanao. Ho ambinina izay rehetra ataon'ny tananao. Derao Jesosy. Iza ny vonona hiaiky androany atsangana mafy be ny tanany. Manao valelo mafy be izy. Izy fanambinana. Andeha ny zavatra ataonao. Io ianao manofa taxi moto io a. Azo moto ianao. Ary rehefa avy eo a dia lasa hitombo moto nao, hitombo, dia lasa mpampanofa taxi moto indray ianao. Ianao mpivarotra any io a, ho lasa grossiste ana voamaina ianao. Izany no atao hoe fanambinana izany. Manomboka any amin'ny kely, lasa lehibe. Manomboka any amin'ny farany ambany, miakatra, miakatra, miakatra. An'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany. Izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Afaka manao fahagagana hitondra fanambinana eo aminao Andriamanitra. Fa androany no aoka ambinina ny fanahinao. Iza no vonona androany hanolo-tena ho an'i Jesosy? Raha miaiky ny fahotantsika isika, Teny fikasana lehibe izany. Henoy tsara rahalahy sy anabavy. Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia mahatoky sy marina Andriamanitra. Mamela ny fahotantsika Andriamanitra. Ary manadio antsika ny ran'i Jesosy androany. Dia hovan'i Jesosy ny fiainanao. Aorianan'izay, ho avy ny fanambinana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy, hisy zava-mahagaga ataon'Andriamanitra, ka ho ambinina sy ho salama ianao, hatramin'ny fahasalamanao izay hositran'Andriamanitra ny aretinao. Fa vonona ve ianao hiaiky androany? Vonona hibebaka ve ianao androany? Fa rehefa manamafy ny fonao ianao, mbola handeha amin'ny ditra sy ny hadalana, dia mafy mihidy ihany koa ny tanan'Andriamanitra. Dia avelan'Andriamanitra aloha anao hanapitra tableau-nao any, amin'ny hadalana sy ny ditranao any. Jeren'Andriamanitra fotsiny ianao. Fa ny fotoana anankiray izay hahatsiarovanao tena ka hibebahanao tahaka an'ilay zanaka adala ary hilazanao fa tsy hiverina amin'izany intsony ianao, dia hisokatra aminao ny tanan'Andriamanitra. Hiandry rahoviana izany e! Andao atomboka androany izany. Hiandry kapoka ve? Aza miandry kapoka vao mibebaka fa atombohy androany ny fiaikekeloka, ny fitsorana ny fahotana, ny fibebahana. Dia atomboka androany, Andriamanitra androany koa ny fanambinana anao. Kely ny andohanao fa lehibe ny fiafaranao. Amen dia amen. Tsy ho ambany ianao fa ataon'Andriamanitra ambony isan'andro isan'andro. Tsy ho tsy ho rambo ianao fa ataon'Andriamanitra alohany ianao. Izay maniry an'izany dia manao amen daholo. Samia mitsotra ny fahadisoana. Io fitenenan-dratsy ataonao io. Ny teny ratsy vary raraka. Mijoro hoe diso izany Tompo ô, mamindrà fo amiko. Ny fisotroa toaka izay iainanao. Ajanony manomboka izao izany ary meke amin'Andriamanitra hoe za tsy hisotro toaka intsony. Ny fijangajangana izay iainanao. Ny fiainan-dratsy fahavetavetana izay ataonao. Androany dia mila mitsotra isika. Fa raha mitsotra ianao androany, hitsotra aminao koa Andriamanitra androany. Hitsotra aminao koa Andriamanitra androany. Hisy fitahian'Andriamanitra hirotsaka. Amen dia amen dia amen. Ianao lasa mpivarotra alahady io. Amin'ny andro alahady ianao lasa mivarotra. Lasa manao ny asa aman-draharaha anao anao. Zara ianao raha tonga eto anao androany. Fa mibebahany amin'izany ianao. Ka atao fanompoana an'Andriamanitra ianao ny andro alahady. Hisy fanambinan'Andriamanitra. Aleloia! Hisy fanambinan'Andriamanitra izay ataon'ny tananao. Ho ambinin'Andriamanitra ny asa aman-draharahanao. Ho tahian'Andriamanitra ianao. Enga anie Ka ho tahiana tokoa Ka ho alalahina Tsangantsika rehetra amin'izao fotoana izao Ary ho amiko ny tananao Arovana Ho aminy na tsia. Sandrato ny tananao. Enga re ka ho tahinao aho. Enga re ka ho tahinao. Enga re fotoana mety izao. Ora mety izao. Angatahanao famindram-pon'Andriamanitra. Anombohany koa ny fitahian'Andriamanitra. Anombohan'ny fanambinan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Mila mivavaka tsika. Samia mivavaka amin'ity androany ity. Samia mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Manaova voady vaovao ianao. Samia mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Sandrato ny tananareo aza azafady ahy. Vavaka ho anareo izay mirahalahy amin'izao fotoana izao. Gataka amin'ny pasteur mba vavaka ho anareo zahay. Andriamanitra ô, Andriamanitra, Andriamanitra ianao. Andriamanitra mahery ianao. Jesosy ô miasà ianao. Jesosy ampisehoy ny herinao. Ny tananao mahery Tompo ô. Samia mivavaka. Mivavaha hoe ambino aho Andriamanitra ô. Ambino aho Andriamanitra ô. Aza avela hiady irery amin'ny fiainana aho. Aza avela hiady irery amin'ny fiainana aho. Aoka hiaraka amiko ho fanambinana aho. Aleloia. Tsy misy tsy hainao atao. Haleloia! Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra Ianao. Tohizo ny vavakitsika rehetra amin'izao fotoana izao. Hanampina anao anie Andriamanitra eo amin'ny fiainanao rehetra. Hanampina anao amin'ny zavatra rehetra anie Andriamanitra. Enga anie ka ho tahinao tokoa ka ho alalahina ny faretaniko aroa ikeo ny tananao arovana Aminy ratsy Enga anie ka ho tahinao Amin'izao fotoana izao dia vavaka tsika. Vavaka tsika ho an'ny asa aman-draharahan'ny tsirairay avy. Mba ho ambinin'Andriamanitra ny asa aman-draharahanao. Amen. Hoy ny tenin'i Josafata hoe Minoa ny mpaminany dia ho ambinina ianao e! Iza mino an'izany fa ho ambinin'Andriamanitra ny asa aman-draharahany? Ho ambinin'Andriamanitra anie ny fahasalamanao. Dia ho sitrana ianao androany. Minoa ny mpaminany dia ho ambinina ianao. Nahoana moa no hoe minoa ny mpaminany? Ireny mpaminany ireny tsy mba miaina amin'ny fahotana. Mpaminany ireny anie Tsy mba manao fahadalana e. Mpaminany ireny angamba miteny ratsy izany. Mpaminany tsy mba miaina ny fanaon'izao tontolo izao fa olon'Andriamanitra. Vavaka ho anareo foana. Miezaka mankatò tenin'Andriamanitra. Ka Andriamanitra dia miteny amin'ny alalan'ny amin'ny alalan'ny vavan'ny mpaminany. Dia mila mino ny mpaminany ianao. Dia ho ambinina ianao. Aleloia! Mankatoava an'Andriamanitra dia ho ambinina ianao. Minoa an'izany ianao a, fa hisy fanambinana. Aleloia! Vavaka izay mirahalahy ho anareo amin'izao fotoana izao. Tsangano daholo ny tanana izay teo ambinina rehetra. Dia atsangano daholo ny tanana ampidio indray azafady. Izay marary rehetra ka mila fanasitranana ho ambinina sy ho salama amin'izany. Atsangano ny tanana azafady. Amen. Ny tanora rehetra izay teo ambinina eo amin'ny fiainany mba ho lasa lavitra eo amin'ny fiainana mba hatsangano ihany koa ny tanany. Tanora rehetra. Amen. Hitan'Andriamanitra izany rehetra izany. Amin'ny anaran'i Jesosy aho. Vavaka ho anareo izay. Ary miosefa ny Andriamanitra izay ivavahanay dia mihaino anay andro aman'alina. Ndao hanao hira anankiray tsika eo am-pitsanganana eo. Aiza ny famonjena ny babo? Izay nataony tamin'ny hafa dia hay natao aminao koa.